aminareo zay mahatonga ny laza aminareo ny falebiazan'izao message. Amen. Raha Branham dia laza fa ny finoanao promesy anankiray fotsiny. Fa entanao tanana amin'izany. Io brochure sous forme de papier animaux io et vero io la sera. Amen. Pouvoir d'achat io. Amen. C'est sous forme de papier. Amen. Sous forme d'audio. Amen. Arriva cita per spese. Amen. Amen. Io sarti nullo, tu tieni musica so io, messaggio di musica so io. Sangue sapeio, sous forme d'audio. Amen. Amen. Io prossimo nella Branham automobile la Sardare. Amen. 4 Sardare. Sous forme de papier. Amen. Resaka amin'izany tsika tsy miresaka ohatrany amen. Ny olona mety entantsika ohatry ny olona adala. Fa zany ny famarinany tenin'Andriamanitra. Ary zay no mahatonga antsika hiresaka ny samigara. Amen. Androany maraina raha lasiana babalana. Ny pouvoir d'achat dia any amintsika. Amen. Any aminao. Io message io ny zavatra rehetra. Amen. Zay mahatonga raha Branham ao ambony eo izy dia milaza an'izany. Raha lasiana babalana io le citation niteneniko anareo teo. Fa tsy hoe miteniteny foana akory. Zay milazany raha lasiana babalana fa ozy izy manao hoe amen. Resaka an' Jesosy io afaka manolotra ny haiko ary afaka maka ny haiko. Izy manao la chose qui est en vous maintenant, ny zavatra zay ao anatinareo ankehitriny zao, l'esprit qui est en vous maintenant, ny fanahy zay ao anatinareo ankehitriny, c'est le même esprit qui vous ressuscitera, dia le fanahy zay anangana anareo ihany. Vous avez le pouvoir de donner votre vie, manana fahefana ianao hanolotra ny ainao, vous et même vous le faites maintenant même pour Christ, ataonao zany zao ho an'ny Kristy, et puis vous avez le pouvoir de la reprendre, manana fahefana koa ianao akazy, vous voyez. Vous avez le pouvoir de la donner et le pouvoir de la reprendre. Manana fahefana ianao afaka hanome azy, manana fahefana ianao afaka akazy. Raha lasiana babalana. Amen. Zay no nahatonga ny laza manao hoe ny zavatra rehetra nomen'Andriamanitra antsika. Donc anjaranao raha lasiana bavy. Amen. Eny aminao ny fahefana ahafahanao misandatra na ahafahanao hiety. Amen. Ahafahanao hijanona ao anatin'izao toerana misy anao zao raha lasiana bavy na ahafahanao io ary ny tenin'Andriamanitra fa ny pouvoir d'achat dia eny aminao. Amen. Asika vera lasiana bavy. Amen. Amen. Voninahitra ao an'Andriamanitra. Alléluia. Voninahitra. Izany raha lasiana bavy tamin'ny andro ny Samgara mahazo toerana tamin'ny andro ny zanak'Israely rehefa nanjaka ny Filistiny na nandevo azy ireo. Ny olana raha lasiana bavy malala dia lasa izy ireo lasa tsy na amen lasa izy ireo nandefitra satria ny lalana zay lalambe fandehanana dia tsy azo izy ireo nampiasaina raha lasiana bavy malala. Amen. Fa androany maraintsika dia hiteny raha lasiana bavy manao hoe za dia andeha amin'ny lalana zay nandehanany raiky. Ça des igouk ni héritage dans nous. Amen. Ça qui nous dit Branham. Dénommé la héritage au tic. Amen. Amen. Tika tsamela ny Filistine akan'izany foana. Amen. Amen. Na ny Filistine nandeha amin'ny lalana zay tokony andehanantsika raha lasiana. Amen. Amen. Tokony higioka. Amen. Nany amin'ny fahatsarana. Raha Branham zay mahatonga antsika amin'izay foana hoe ao voatany ianareo amin'ny zavatra soyez bénis. Ozy raha Branham ampanotonam-ponareo fotsiny Kristy. Soyez bénis. Amen. Inona zany? Raha lasiana bavy lalana nandehanan'ny razam-betsika. Amen. Amen. Fantatsika araky ny zavatra ny teneno sy défi efa nataoko ny resary tamin'ireo pasteur anamako rehetrarehetra ho iaho manao hoe raha misy olona anankiray tena fidèle amin'izao message zao mino amin'izao afatra zao. Amen. Ny finoko ny afatra raha lasiana bavy sy ny fahafantarako ny message za tsy manaiky hoe olona anankiray mino ny afatra amen ka mitsipozipózy. Amen. Amen. Exemple aza manao normal makamivonatra. Amen. Zero tsara ny la Branham tsika maky citation satria lavalava ny citation tsika. La préparation fiomanana fanomanana ny fiomanana notorina tamin'ny 11 novembre 1953 paragraphe 53
dia ora Abraham. Mais là, le petit Shamgar, il n'était pas un roi. Qui était-il? Isaïe, il était juste un laïc. Eh bien, il cultivait des champs et il travaillait dur. Israël. Israélites. Et la chose suivante, vous savez à peu près, au moment où les produits mûrissaient et qu'ils moissonnaient tout le blé et tout, les Philistins venaient, et tout le Philistine, ils prenaient tout ce qu'il avait. Et tout le Philistine a marqué zavatra rehetra zay an'izy ireo. Zany zavatra dia zavatra ny resako an'izany tsy miresaka tantara raha lasana vavy. Amen. Miresaka zavatra spirituel tsy ankehitriny. Amen. Zay mitranga mihitsy eo amin'ny fiainan'ny mpino amin'izao fotoana itenenantsika zao. Amen. Izy tsy mahalala fa fotoana ny moisson zao. Zao ny moisson antsika raha lasana vavy. Ao anatin'ny moisson antsika. Amen. Ny lohaorana sy farahorana miaraka dia monja ankehitriny. Ao anatin'ny moisson ny révélation antsika zao. Ny fahatsarany vokatra rehetra dia zao no lasana vavy. Amen. Ny tompony message zay ananantsika dia zao vanimpotoana misy. Amen hoe? Fa ny problème raha lasana vavy malala jereo ny zavatra misy. Amen. Ao anatin'izao moisson zao ny Philistine no migoka ny vokatra raha lasana vavy malala. Ny Philistine no mihinana ny vokatra. Amen. Zay ananantsika ankehitriny. Mampalahelo raha lasana vavy ny mieritreritra. Fa ho an'ny hafa dia mety anany fotsiny zay ny mahasoa ataon'Andriamanitra. Mampalahelo ny mieritreritra hoe pentecôtiste anankiray zay tsy manana message tahaka ny anananao no mijoro vavolombelonanao fa Andriamanitra dia mitahy. Raha lasana vavy tondra tomobila tsara tarehy sy ny sisa milaza aminao fa tahin'Andriamanitra izy, ambin'Andriamanitra izy, mijoro vavolombelo izy sa milaza izy fa Andriamanitra no mitahy azy. Manoloana ny épouse anankiray raha lasana vavy. Amen. Zay manana parole, manana ny tenin'Andriamanitra, men'Andriamanitra prophète spécial sy ny rehetrarehetra. Samy vanimpotoana zany ny zavatra misy antsika ankehitriny. Ao anatin'ny moisson raha lasana vavy malala, ao anatin'ny fahafelon'ny moisson. Amen. Dia ozy izy hoe tonga ny Philistine maka ny zavatra ananany. Il prenait tout ce qu'ils avaient, alainy daholo ny zavatra rehetra zay ananany et s'en retournait des lasa izy ireo mandeha. C'est ainsi que le diable agit. Ohatra zay mihitsy ny zavatra ataon'ny Satana ozy raha Abraham. Ohatra zay ny zavatra ataon'ny Satana na ny dévoly. Jusqu'au moment où vous arrivez à bien établir votre église, amin'ny fotoana efa tena hoe mba tena navita tsara ny fiangonanao iny izy. Enao amin'ny dika teny hafa ny dévoly tsy tonga eo amin'ny fiandohany, eo amin'ny fanombohana. Raha mbola iny ianao le miasa tany miasa fototra mafy iny, jerenao fotsiny izy alohanao izy jereny. Raha lasana vavy. Manangana rindrina ianao mbola croiser les bras izy. Amen. Raha Abraham mane lazana zany. Ozy izy hoe rehefa ohatra ozy Jesosy nombona tamin'ny hazo fijaliana, Satana natory. Tsy tahitra izy. Raha lasana vavy ozy hoe vita ihany ny aminy. Amen. Rehefa ohatra ozy ka nitsangana tamin'ny maty Jesosy raha lasana vavy malala. Amen. Mbola tsy nisy ninino, Satana tsy tahitra. Nirotsaka ny fanamasina tao amin'ny chambre haute raha lasana vavy malala. Satana mbola teny ihany izy. Fa ozy izy na hoe rehefa teo mivavadiny tsara endrika amin'izay Petera sy Jakoba sy izy ty John sy Petera raha lasana vavy teo mivavadiny tsara endrika nahita n'le lehilahy nalemy hatrany ekibony reniny. Amen. Ka nanomboka nangataka dia nijereny Petera zany mijere anay. Izy Petera sy John mantsy tsy manana vola fotsy na vola menamenanao zay raha. Fa zay anananay no amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mitsangatsangana. Ozy raha Abraham hoe tapaka ny sezan'ny Satana tafatsangana teo amin'ny sezany izy. Satria ozy izy manao hoe zava-doza. Fa lay zavatra nataon'i Jesosy, lay asa tary niverina indray raha lasana vavy. Amen. Alléluia. Raha Abraham dia nanampony hoe nanomboka teo hitanareo tsara fa voavaky fe Satana tamin'ny fiazana ny apôstôly, nitapahan-doha mombona tamin'ny hazo fijaliana sy ny rehetrarehetra. Satria nitanjony Satana dia ozy izy manao hoe ho tapena koa ny andre mba tsy hafahany ny anerina hipotsy raha lasana vavy malala. Or raha Abraham anteny fa tsy vita an'izany. Satria alléluia. Donc
ka vita ny trano idédicacé an'le trano itokana an'le trano eo izy voatonga manomboka mitondra fisainana hafa sy zavatra maro et que vous dites et bien maintenant tout va très bien pour moi de manomboka miteny am'zay hoe andeha tsara am'zay ny zavatra rehetrarehetra ho anay eto hitako ny révélation tout est déjà accompli tonga mitoko ny fanambarana zay le zavatra nytedaviny raha lasiana babalany de ozy raha l'Abraham amen miteny anao nous avons un véritable réveil à l'ancien mode tena hanana fifoazam-panahy le fifoazam-panahy fahagola mihitsika le diable va glisser une idée bizarre et déplacée de eo satana ny tonga miditra am'zay izy mitondra fisainana hafahafa sy fisainana raha lasiana babalala tsy amy toerany na tsy tokony ho izy satria inona njara tiana resana anatin'izany raha lasiana babalala ozy raha Abraham mamoy azy vous savez ces gens sont pratiquement fous amen de manomboka eo anao zany raha lasiana babalala mitondra hoe mitondra fisainana izy hoe hitanao olona dalany eo raha olona reo e toute cette histoire là sy reo karazana zavatra be lehibe resahany cette affaire ça ne vaut rien tsisy dika an'izany zavatra resahany zany en effet docteur Intel a dit que cela n'existe pas amen hitanao fa ianona laza fa tsy miexiste tsony zany tsy mitombona tsony zany zavatra zany inona njara tiana labrana matenenina zavatra tiany resahana raha hoentsika raha lasiana baba ara-panahy amin'ny vanim-potoana misy atsika de tsotra tonga eo amin'ny fotoana anankiray ianao isika rehetra mahalala fa milohan'ny atongavantsika tam'izao message zao zay fiaintsika amin'ny anaratsika am'izao message zao raha lasiana babalala e niotokodina tany amin'ny tany hevitsika mitety fiangonana maro tsika namaky brochure be dehibe tsika raha lasiana baba nandeha tamin'ny karazana message zavatra maro tsika mba hitady hoe aiza no tena vaty fantsika hifarana raha lasiana baba ary ny tena ivony zao message zao sy ny famarinana zao message zao